Mijanona ho soso-kevitra ihany ny fanapahan-kevitra amin'ny tsy firotsahan'Andriamatoa Isany Andry Rajoelina sy Andriamatoa Marc Ravalomanana amin'ny fifidianana filoham-pirenena amin'ny taona 2003, 2013. Io no nambaran'Andriamatoa Naivo Raholdina, mpikambana eo anivon'ny cst, raha nitondra ny fomba fijeriny mahakasika ny fivoaran'ny toe-draharaham-pirenena ny tenany. Soso-kevitra ihany ny fanapahan-kevitra amin'ny tsy firotsahana Andriamatoa Andry Rajoelina sy Marc Ravalomanana amin'ny fifidianana filoham-pirenena amin'ny taona 2013 izay naroson'ny Sadec, raha araka ny fanehoan-kevitr' Andriamatoa Naivo Raholdina, mpikambana eo anivon'ny cst. Ny olona rehetra rehetra afaka manao soso-kevitra avokoa fa tsy hoe midika hoe rehefa soso-kevitra dia tanterahana fa raha aminay manokana aloha izany mikasika ny filoha Andry Nirina Rajoelina manokana dia tsy misy afaka manakana azy tsy hirotsaka. Averiko ihany, ny tolona izay nitarihany nisian'izao tetezamita izay makany amin'ny Repoblika fahefatra fametrahana an'io rafitra io. Ka raha ohatra sanatria ny vava nadily lela ka tsy mirotsaka ny filoha Andry Nirina Rajoelina dia maty ankaranany daholo ny tolona sy ny fanovana rehetra izay natao. Ny dikan'izay rehetra rehetra izay dia aminay tsy na ny tondrozotra, na ny lalàmpanorenana, na ny dossier-ny, na ny asa vitany rehetra tao anatin'ny tetezamita izay tsy nisy fanampiana avy any ivelany ny ankabeazany dia mitaky ny fiantsoanay azy hirotsaka. Mahakasika ny fodian'ny filoham-pirenena teo aloha tanindrazana dia nambarany fa voafaritra mazava ao anatin'ny sori-dalana ny mahakasika izany. Nentina nanamarihina ny andro maneran-tany natokana ho an'ny olona manana fahasembanana. Ankalazaina isaky ny telo desambra dia nisy tamin'ny asabotsy lasa teo ny hetsika izay nokarakarain'ny Akany Sembana Avotra tetsy Mahavoky ao anatin'ny boriborintany fahatelo. Nanotrona izany ny mpikambana eo anivon'ny cst Naivo Raholdina izay nanolotra vola mitentina 200 ariary entina manampy ity akany ity. Akany izay misahana ny fanabeazana ankizy manana fahasembanana kilasimandry miisa 33 sy kilasy mody miisa 19.